manolotra ny arahaba tompoko raha ny sary aza avy amin'ny zana-bolana dia misy an'ity rindrin-drahona na ilay antsoina hoe front ity atao atsimon'ny Madagasikara izay hamaritra ny toetry ny androntsika hatramin'ny rahampitso. Vokatra izay indrindra dia miandrandra orana ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy raha toa ka hiamaina miandalana izay maty amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara. Noho ny fisian'io rindrin-drahona ihany koa dia mora kokoa ny fiforonana oram-baratra ho an'ny anio zany aloha dia efa manantena izay orana izay ny akamaroan'ny faritra maro indrindra ny aty amin'ny tapany atsimo sy morontsiraka atsinanana ho an'ny afo voatany ary any amin'iny fatra avaratra andrefan'ny nosy iny. Tombanana ho betsaka kokoa ny rotsakorana any amin'ny fatra atsinanana sy vatovavy raha toa ka ho maloko any andro amin'ny ankapobeny mety arahana erikerika manify na orana manify mihitsy azy zany indraindray ho an'ny ilany atsinanana ny atotany. Raha mahakasika ny maripana mifanaraka amin'izay dia somary isy vidina misongadina ny maripana ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ny afo voatany raha ho amin'ny rahampitso izay. Mandalo ihany nefa izany fa manomboka amin'ny alarobia ho avy izao dia hiverina hiakatra tsikelikely indray ny maripana saika manerana ny Madagasikara ary azo maripana ny volonandro lohataona indray sika manomboka amin'ny alarobia izay. Raha ny vinany toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina jerena amin'ny antsipriany dia azo orana ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana miainga avy aty amin'ny faritra atsinanana miazo amin'ny vatovavy fitovonany atsimo atsinanana mipaka hatrany taolanaro. Andrahoana na ho maloko any andro amin'ny ankapobeny ho an'ilany atsinanan'ny atotany miazo any analamanga sy laotra mangoro mety arahana erikerika manify na orana manify mihitsy azy zay indraindray. Faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha ny vinany toetry ny andro ny tolakandro kosa indray dia toetrany ny rotsakorana ary mety ho betsaka kokoa zay any amin'ny faritra atsinanana mihitatra hatrany analanjorofo. Andrahoana mety arahana erikerika manify ho an'ilany atsinanan'ny atotany sy ny faritra laotra mangoro torak'izay ihany koa ny any vatovavy fitovonany atsimo atsinanana. Faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro dia hiverina andrahoana miandalana mety arahana orana malefaka indraindray ny aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara iny. Raha mivinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 4.0 degré zao maripana ambany-drindra ho any analamanga, 4.0 degré kosa ho any vakinakaratra sy matsatra ambony. Maripana ambony indrindra kosa dia tsy ohatra ny 4.20 degré ho an'ny atotany. Morontsiraka atsinanana dia eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 degré ny maripana raha toa ka manodidina amin'ny 9.0 hatramin'ny 4.30 degré ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa manevikevoka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra avaratra andrefana iny mananky any 5.30 degré zao maripana ambony indrindra any Betsiboka, Menabe, Melaky mety ho tafakatra 4.30 degré zany amin'ny faritra Iboeny. Vinany toetry ny andro ho amin'ny alarobia kosa indray dia hitoetrany aloha ny orana aty amin'ny Sambava, Antalaha, Analanjorofo. Andrahoana na andrahoana mitsitokotoko ho an'ny laotra mangoro atsinanana ary analamanga. Faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro fa amin'ny takariva dia andrahoana na anjombona mety hisy any enerjika isina orana tandrifin-drahona any amin'iny faritra avaratra andrefa Madagasikara iny indrindra ny faritra Melaky, Boeny ary Sofia. Vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa maripana ambony indrindra ho an'ny afo voatany sy morontsiraka atsinanana no hiakatra miandalana manodidina amin'ny 4.0 ka hatramin'ny 7.20 degré zao maripana ho an'ny atotany, eo amin'ny 9.0 hatramin'ny 30 degré ho morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 13.30 degré kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Eo amin'ny 5.30 na 9.30 degré ho maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Iboeny torak'izay ihany koa ny any Analalava, Antsohy, Mampikony ary Port Berger. Vinany toetry ny andro ny alakamisy no amaranantsika sahady dia tombanana hiamaina miandalana saika manerana any Madagasikara mihitsy na izany na tsy izany azy mety mbola ho hita taratra eny ihany ny orana tandrifin-drahona any amin'ny faritra Melaky torak'izay ihany koa manodidina ny Samborano. Vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay dia manodidina eo amin'ny 4.0 ka hatramin'ny 9.20 degré ho an'ny atotany, 7.0 hatramin'ny 30 degré ho an'ny morontsiraka atsinanana, 7.0 hatramin'ny 4.30 degré ho an'ny morontsiraka andrefana. Afana tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra Menabe, Betsiboka ary Boeny satria manodidina amin'ny 5.30 amin'ny 7.30 degré ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray vinany toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro avy manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.